Finaritra aby Ragnandria, akory aby isika. Raha ny marina moa dia mbola ao anatin'ny congé annuel aho amin'izao fotoana izao, kanefa maha sentinelle ny tena, izany hoe mpitily moa izany eny ambony, ahoana re ilazantsika azy hoe eny ambonin'ny tour de contrôle eny, dia tsindraindray aho mandray fitenenana, ka heveriko fa fotoana tokony handraisana fitenenana izao ilazana amintsika ny zava-misy ankehitriny. Ny lohateny izay napetrako alohan'ny fiandohan'ny ty ilay, tsy hoe fiandohan'ity ilay fa annonce ve filazana izany? Annonce ny live izay ataontsika eo dia hoe "Ça sent le soufre". Izay no lohateny nataoko azy, nataoko lohatenin'izao live-tsika androany izao. Haintsika tsara dikan'izany hoe "ça sent le soufre" zany, izany hoe mamofona zavatra, soufre zany zavatra atahorana mety hipoaka, mety hirefotra, ohatran'ny hoe karazana ohatran'ny hoe afo zany e. Antsika zao rehefa ao an-trano dia mare maimbo raikitra dia tandremana tsara sao dia tonga misy court-circuit ao, dia vérifier sy ny sisa sy ny sisa. Ao anatiny daholo zany, ka izay indrindra no mahatonga ahy hanao an'ity live vidéo androany ity. Impiry moa zahay teto amin'ny, mandeha ve ny micro-tsika any? Mangataka retour kely hoe fa ohatran'ny tsy mahita antsika mpanaraka. Mandeha? Ok, d'accord, mandeha zany. Azafady fa aleo ihany manontany sao dia lasa miteny ao anatin'ny vide. Ça sent le soufre hoy aho, satria nahoana? Impiry moa zahay fanorenana miabo, zahay eto zany raha miteny dia tsy amin'ny anaran'ny tenako samirery fa tsy maintsy amin'ny anaran'ny fanorenana miabo. Tsy hoe tsy maintsy moa zany fa zay ny fikambanana misy ny tena. Dia niteny zay hoe, ary tsy mbola miala foana ity analyse de constat ny zava-misy eo anivon'ny raharaham-pirenena, dia hoe ny régime misy amin'izao fotoana izao hoy zahay, ary mbola tazominay zay, dia régime de cohabitation, zany hoe fiarahana, tsy fiaraha-mitantana, samy hafa koa mantsy ny fiaraha-mitantana, fa cohabitation hoy aho, satria tsy nanana olona zany fanavaozana zany fa sur le tas teny dia tsy maintsy manao mercato kely. Hainareo zany mercato zany, ohatran'ireny mpanao baolina reny amin'izao fotoana izao, zao hanomboka ny saison dia mandeha mividy joueur etsy sy eroa, andao ampidirina ary amin'ny PSG ianina, ary vidiana amidy amin'ny ranona ianina, dia mi-récupérer, dia ohatran'izay mihitsy amin'izao fotoana izao ao anatina mercato. Hitanareo ny karazana va et vient na échange entre na antoko misy tazanareo tapoka ary amin'ny ilany sy ny sisa, satria tsy manan'olona ny régime fanavaozana, satria tonga teo par hasard, aleo ataoko mihitsy zay teny zay. Donc tsy misy unité fa unité de façade no tsy maintsy aseho amidy amintsika vahoaka mba hinoantsika fa iray hono zareo, ataoko hono aloha. Ary zany dia hita taratra amin'ny zavatra miseho fa tsy hoe allégation na hoe spéculation. Ohatra fotsiny ireny scandale niarahantsika nahita tamin'ny nanafiana an'ireny sinoa ireny, tsy olonay ireny hozy izy ny présidence fa izy nanao amin'ny anaran-tena, nisy nanafika tery amin'ny Jovena, dia lazaina hoe garde du corps ny ministre justice, dia efa tsy tao aminay efa ela izy. Hitanareo fa tena tsy fantatra intsony hoe iza no inona, satria samy mandeha, satria olona natambatambatra mba hanao an'ilay régime misy fotsiny. Donc ny scandale manamarina an'izany, ny zavatra miseho manaporofo izany, ary ny communication koa. Ny communication ndry zareo dia mihazakazaka. Jerenareo tsara fa vao vita zao ty live-ko ty dia ho avy ry zareo zay sy tonoko anarana eto hanao communication koa rehefa avy eo, pompeo izy tsika, ka isaky ny zavatra miseho dia maneho fa misy an'izao, misy an'izao, dia rehefa ny olona zay no mihazakazaka amina communication après le coup dia ao raha. Manaraka an'izay. Tsaroanareo ve zaho namoaka statut teto ary assumeko le statut, de mbola ho averiko eto le izy, nosoratako tamin'izay fotoana izay teo amin'ny rindrin'ny page RJL hoe: "Rahoviana hoy aho ny divorce ny PRRM sy ny PAN?" Dia nisy rahalahako anankiray zay tsy tonoko anarina fa il va se reconnaître, zay aviavy be mihitsy, tonga de nandesondesoka ahy, nanao teny maherihery mihitsy aza, fa tsy mampaninona azy zany fa voakitika any amin'ny corde sensible izy a. Saingy ny fomba nandesoany ahy tam'izay fotoana zay dia feno maladresse. Ianao mantsy rehefa manao réaction de tsy any aminao zay ny main fa any am'le nanao an'le action, donc tsy maintsy ao anatin'ny fikoropahana na ny communication, satria mandeha amin'ny émotion ianao fa tsy mandeha ntsony amina raison. Dia ny communication namaliny io rahalahy io anahy tam'izay fotoana zay, ary nanao lavabe mihitsy izy tao amin'ny pejy, de zao ny teniny, dixit hoy io rahalahiko io hoe: "Tsy avelana isaraka zany izy mirahalahy zay." Tsara ny teninao rahalahy, teninao zany, tsy avelana isaraka izy mirahalahy. Tsy haiko, malheureusement ou heureusement, vous vous adressez à un théologien, encore un exégète, mpanao heviteny io no kilalaoko maraina, atoandro, riva, dia ny scruteko le fezateninao hoe tsy avelanay hisaraka ireo. Intéressant be lay non di hoe tsy avelanay, zany hoe mitady hisaraka zany fa tsy avelanay fotsiny, zany hoe tazomina amy ravi-pataloha fotsiny zany mba tsy hisaraka. De nangina aho fa tsy maninona na de nytraitena partout lenao aza, satria aviavy be daholo nareo mianakavy avy eo, fa io ane tsy zay be avy feo e no midika inona e. Fa hoy aho foana hoe: "Laissons le temps faire son travail." Avelao ny fotoana haneo fa aseho ny karatra eny foana e. Zay ihany nanay politique d'usure ity, tsy resaka oeraoera fa ity resaka usure nanay maharipery zahay, avelanay ny fotoana haneo ny marina io izy io, fa mipotra le izy zao aloha iverenako zay rehefa avy eo. Ça sent le soufre hoy aho. Inona ny analyse ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao? Hamaripa amerina aminareo fotsiny, satria ny mémoire collective populaire de 15 jours hoy aho ny faharetany. Donc zany ny anjaranay koa eto zany dia mampatsiaro, sentinelle fotsiny, fa karazana mémoire du peuple, satria mora manadino tsika, tsy menatsiny ao ny adi-piainana, fivelomana tsy maintsy atrehina, donc raisina ho adidy zany. Inona ny zavatra misy tatoato tao ao dinika politika? Hitanareo reny sary reny a, ny PRRM miaraka amy Ravalomanana, Rajao, avy eo panina, de avy eo ny président CENI, de avy eo ny KMT, de tsy haiko misy hafa koa ngambany izy zay, Norbert Ratsirahona a, lay tena zava-dehibe iverenatsika nefa avy eo. De ny any fanontaniana mipetraka de zao: pourquoi maintenant le dinika politika? Pourquoi pas hatramy voalohany izay nandrasantsika tamy vao azo ny fitondrana tamin'ny teny amin'ny Mahamasina? De io no nandrasana hoe conclave, de dinika politika, de feuille de route, fa nodina faniny zany. Fa maninona am'izao vao mody, ataoko hoe mody asiana dinika politika? Za tsy manaiky, tsy mino an'io dinika politika fa mody io aho, mbola zavaiko eto ny hevitro. Donc le timing zany a en dit long ny vazaha. Faharoa, pourquoi médiatisena be le izy hoe nandray ny président teo aloha ny PRRM de alaina sary mihitsy, nandray any Norbert Ratsirahonana de nalaina sary mihitsy, sy ny sisa sy ny sisa? Pourquoi médiatiser? En politique, il y a jamais du hasard, surtout en période de crise ohatran'izao, tout est millimétré. Avela koa aloha zay, question en suspens. Mipoitra am'izay ary ngay Norbert Lala Ratsirahonana zay nabe resaka atsika rehetra, mirapporte fait fotsiny ah, mialatsiny aminao ray aman-dreny fa oariko amin'ny l'ours qui sort d'une longue hibernation. Tanareo le ours le misitrika any anaty lavabato any izy a mandritry ny hiver, fa misy andro anankiray am'izay izy hivoaka. Le grand ours qui sort de sa longue hibernation. Ha, ary aza adino fa l'ours, quand il sort, c'est pas pour prendre des photos, hein. Tsy hoe haka sary a, mais l'ours, il va à la chasse. Eh, parce que lava be zay fotoana tsy nahitana azy zay, lany le réserve, de tsy maintsy mivoaka ianao à la chasse. Ary ny tantara nanamafy an'izany fa tsy zany manao allégation. Fa ny fanontaniana mipetraka koa nefany, l'ours qui sort de sa tanière, en faveur de qui? Amin'ny anaran'iza? Be dia be zao no tonga de manao raccourci hoe ah, amin'ny anaran'i Andry Rajoelina. Vous êtes sûr? Je sais pas. Peut-être. Fa schéma anankiray possible koa dia amin'ny anaran'ny PRRM ihany koa. Possible. Tout est possible en politique. Tout est possible en politique. Ny santimakitsika reo zany hoe ah mpitolona aprimo am-paosy agny raha vao miakatra ambony politika ta kianjan'ny politika dia tsy misy an'izany hoe akama zany fa c'est l'intérêt qui compte. Fa ny communication avoakany aminareo dia ah miaro ny tombontsoan'ny vahoaka. Iza no tsy mahalala an'ilay refrain? En parallèle an'izay a, na talohan'izay, mivoaka ny note-ny SADC. Arao tsara le izy a. Fantatrareo ny contenu an'le note-ny SADC, sahotaka daholo, ah tsika tsy mila SADC fa vitantsika rery io, patati patata, zaho fiaraha-mitantana tsy mila an'izany sa communication samy manao ny azy. Any le izy a. En même temps, arao tsara hoa le izy a, zay le izy hoe ny fait ihany no ampitenentsika, tsika tsy manao hoe angamba, ny fait. Nipoitra indray ny VFM, vao hoe notaritin'ny Ingahy Pety Rakotonena sy ny namany. Vovonana miaro ny fanavaozana. Haha! Fa maninona no arovana? Nga misy danger? Anareo anie zao, vous êtes au pouvoir e! Vous avez tout, l'armée, la justice, la police, la HCC, la ceni, la haute cour de justice. Fa inona no mbola arovana aminy? Ah! Misy antony ao, ao raha. Mitsikitsiky sy mandeha foana ao raha. Tohizantsika ihany. Izao indray ny manangam-bovona ny tanora. Ah! Namoaka ny na nampaka-peo ny Gen Z, peu importe Gen Z izy io, misy Gen Z fa nahita koa ny page Facebook ny Gen Z ofisialy. Manao menace, mibaiko ny mpanina hoe miala ianao. Tany koa ny ACEDU, ah intéressant là. ACEDU izay matetika tsy dia tena en bon terme avec la Gen Z na dia mpinamana ihany ireo satria iarahantsika mahalala fa ny ankabeazan'ny mpitarika ao amin'ny Gen Z, ao amin'ny ACEDU dia proche du régime, ao amin'ny présidence. Tsy takona feno zany e, zoany zany. Fa raha ireo ACEDU ireo no manangam-bovona hoe miala ianao Siteny, mpanina, miampy ny Gen Z. Inona ny dikan'izay? Dia le communication avoakan-dry zareo koa amin'io an, mitovy. Hitanao zany fa misy concertation any ambadika any. De le concertation, de le, mais le communication de hoe tsy misy dikany aminay ny manala anao toy ny nanalanay an'i Andry Rajoelina. Mamerina ny phrase-ny zareo aho. Araho tsara le izy ry mpanaraka ny pejy a. Sy ny hoe, ity no tena nanaitra ahy tao anatin'ilay communication, omenao tsiny ve zahay PRRM raha ho eny Tsimbazaza ka hitaky ny fialan'ny mpanina? Oh! C'est quoi hoa cette phrase? Raha miteny fotsiny hoe miala anao mpanina ho avy any Tsimbazaza zay an, bon ok. Fa ohatran'ny hoe miera any amin'ny PRRM ilay tanora. Omenao tsiny ve izay PRRM raha ho any Tsimbazaza izahay hitaky ny fialan'ny mpanina? Fa inona no idiran'ny PRRM amin'ny fialan'ny mpanina? Za tsy sekoly alahady tsy haiko. Mazava amiko e! Pourquoi demander l'avis du PRRM en public amina communication Facebook? Donc, atambaro ireo rehetrarehetra ireo, je crois qu'il y a un torchon qui brûle entre le PRRM et la PAN. Io le lazain'ny fanorenana miabo hatramin'ny voalohany fa lazainareo olo-môla, misy devoly, mampiady olona, zany ve nareo mba pasitera? Mpitily anie zahay e, sentinelle, on voit avant beaucoup de monde et on le dit à l'avance, dia mampatsiaro zay zao. Fa tsy hoe zay maniry loza, misy mantsy mandray vilana. Asehon'ny karatra eny foana anie. Afaka manao communication sy gesticulation zay tianareo nareo. Fa les faits sont là. Donc, fort probable aloha ampiasa terme neutre, fort probable mba tsy lazako hoe sûr aho fa sarotra be moa manao mampitompo teny fantatra, fort probable tsy takona fenina intsony ilay dissension entre les deux frères mais qui peuvent devenir des frères ennemis. Exemple fotsiny omeko anareo, guerre ny Ukraine sy any Russie io, juste notion kely fotsiny. Samy mahalala daholo tsika mpanara-baovao maneran-tany fa tsy adin'ny Poutine sy Zelensky mihitsy io. Zelensky c'est un acteur. Iza ma iza tsy mahatadidy hoe Zelensky anie mpanao film no nalain'ny zalahy tandrefana natao président ary aza adino fa nisy film nataon'i Zelensky fony izy acteur, président de la République d'Ukraine. Donc c'est un clown. Iza ny marionnette ao ambadika? Ny occidentaux. Donc guerre ny Ukraine io c'est la guerre des occidentaux contre Poutine. Dia ohatr'izay koa ny zava-misy amin'izao. Mba tsy hiseho antsika olombe ray aman-dreny, tsika ve dia hanala-baraka tena, ny ray olombe be hozatsy, ny ray PRRM mpiandry. Il faut pas donner une mauvaise image devant les gens, mais on utilise nos petits sous-lieutenants mandefa fandefa pic, paf mandeha ny influenceur sasany, paf mandefa ny leader d'opinion sasany, paf mamoaka ny Gen Z, paf mamoaka ny ACDU, paf mamoaka ny Fernand Cello, paf mamoaka ny sasany. Tac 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 dia manao mijery ping pong eto tsika, pa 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 pa. Mais on sait bien qu'il y a quelque chose. Fa à un moment donné io quelque chose io tsy maintsy mipoaka. Dia hiteny nareo, ah tena mifankatia be ireo. Oh rahalahiko an, en politique il y a pas de frère. Kim Jong Un no vonoiny ny rahalahiny mba hiarovany ny fitondrana. Et il n'est pas le seul. Légende niorenan'i Rome, adin'ny Romulus sy Remus ho an'ny mahay tantara, nareo nanao droit. Légende hoa. Adin'i Romulus sy Remus frères jumeaux, mifankatia nefa lasa fratricide. Ny fratricide tompoko dia plus vieux que l'histoire du monde, tantaran'i Adama, i Kaina sy Abela. Que tu sois frère na salaka sy ravim-body, miala tsiny amin'ilay fitenenana, à un moment donné, rehefa ny kibon'ny olona no andriamaniny, tu dois éliminer l'autre. C'est ça la règle en politique. Ah oui, misy ity tsy misy fampiatsaram-belatsihy. Dia zay ny tradition légende fa à vrai dire, Rome, tantaran'i Roma le hoe cité éternelle. Mitambatra ny force any Roma dia fraternité io, fa io koa avy eo nisy rivalité entre les généraux de Rome nampatitaka an'i Roma taty aoriana. Porofon'izany teo amin'ny firenentsika. Ho an'izay mpanaraka ny pejy mahatadidy tsara ity teniko ity, za mantsy sao dia lazainareo fa hoe mpaniry loza, non, manao prédiction aho à partir ny atao hoe Explanadans, explanadum hozy izy happening amin'ny histoire. Ary avy eo tsy maintsy misy ny atao hoe explanans en latin ny amin'ny paramètre mitranga rehefa avy eo. Tadidinareo, niteny an'ity aho ary mbola any izy. Hoe hiady reto olona reto rapitso satria miakatra ambony be ny ego-ny Rajoelina sy Ravatomanga. C'est ce qu'on a vécu, non? Mi-surfe daholo reo hoe Fanirisoa, hoe Gen Z, miala tsiny aminareo Gen Z. Mi-surfe tsika fa tsy possible nitranga tamin'ny 25 septembre raha tsy niady izy reo lahy. Il faut dire la vérité en face. Efa ntena tamin'izay fotoana zay hoe tsy zakany numéro 1 mihitsy, misy numéro 2 aorinany. Satria matahotra le numéro 1 ty 2 ty hiakatra. Ary le 2 koa hoe rovina zany no lasa numéro 1. Ça, c'est humain. De mety akareo mifankatia be, misakafo any an-tranony anareo maraina ataondreo rivo. Eny tompoko. Tsy manakana zany. Fa tsy maninona, azonareo ozonina, opaina aho, maniry loza aho, tsy maninona. Tadidio, manana archive ary ataoko YouTube ty dia hifankahita sika aorianao. Hoe kay tsy mavandy rapasy io. Fa io moa miankina amin'ny maso ijerevanao ahy, ny henonao ahy. Tsy menatsiny ianao. Tohizantsika. Rencontre entre an'i Rajao sy Ravalo ary PRRM. Ha. Io indray zany paramètre ray tao Iavoloha. No hamafisina, pour ne pas dire hoe niselena tany Ankaramalaza. De hoe mifanena par hasard tany Ankaramalaza izy ireo. Tsy hita moa fa samy kristianina ko atao ahoana moa. Tsy maintsy mba mamonjy toby kely. Mba mivavaka. Mais le hasard est un peu. Moi, je ne crois pas au hasard aloha e. Za raha manatombotsoa Jean-Luc. Comme disait Albert Einstein, Dieu ne joue pas au dé. Bon. De vao naka sary miaraka tany Ankaramalaza an'izay Ravalomanana sy PRRM, nanangambovona député Nicolas. Maimbo tim ty régime ty. Miala tsiny aminao député. Teninao zany. Fa maninona no mitabataba Nicolas? Qu'est-ce qui se passe, Nicolas? Parce que rehefa tsinjony zalahy, oh, ohatrany tady hisy accord politique miainga any a. Nefa ry zalahy reo efa ils ont vendu la peau de l'ours. Tsika malala fa mipoitra avy aiza zany Nicolas zany. Tsika malala fa mipoitra avy aiza zany Petra Kotineny zany. Ka raha hisy fiaraha-mitantana rapitso, sanatria de sanatria zany hoy izy roa lahy. Maty anay. Ka efa tena nanao zay namadiana palitao tsy haiko 60 sa 30. Mahay nedy zany ka. Ah, normal. Monjeo ny haiko. De ino ny intervention ny pety iny? De eo am'izay mitsangana le VFM. Tena fiarovana ny fanavaozana ve ny tanjony iny sa couverture? Raha ohatra ka tonga lay dinika ambony latabatra, sauve qui peut, samy mitady batterie aingana fiarovana fa ho ratsy ty. Sao de misy balle perdue mandehandeha any de hoe comme par hasard de éliminé ranona. Manao mercato indray, nangonina daholo, député indépendant e, député ex TGV, vovonana tsy haiko indray. Avelatsika aneky iny. Ao koa ny concertation. Concertation. Zay hita fa tsy mandeha amin'ny laoniny fa amboamboarina fotsiny. Concertation des jeunes, na ny ministre ny jeunesse ara tsy nanatrika fa akana tany Egypte izy. Ao ny fomba ahoana moa no hinoko hoe tena vraie concertation? Même le ministre de tutelle n'était pas présent. On se moque de qui là? J'ai rien contre le ministre. Fa ny fait. De avy eo nisy koaky amizay tao anatin'izy. Ah, nanao fanambarana zay avy any Diana, zay avy any Sava, zay avy any Tuliara. Mivoaka donc ty fanambara, zay de arakin'izao, arakin'izao. Ambony ambany nanao live ny Gen Z, nanao tsy fatapoko fatapevina de zay moa teny hoe anareo moa mandany fotoana amy raha. Ry zareo mampanao le concertation ara tsy miasa lohany mihitsy satria fantany fa tsy maintsy accord politique ny miandro eo. Miala tsiny aminareo, vakio ny tantara. Nisy zany feuille de route zany tamin'ny fotoan'andro, fa rehefa tonga ny mêlée, natao zala papier hygiénique ny feuille de route. Concertation nareo ve? Taratasy soratana concertation? De miomàna fa any amin'ny papier hygiénique io. Lany andro ao nareo, nafarana ry dia on vous fait croire hoe tena mandeha mizotra mankany amin'ny atao hoe fanavaozana tokoa. Mais attendez! Tsy mi-fonctionne ohatr'izany ity tantara ity. Façade io aseho amin'ny olona hoe mandeha sur la bonne voie les concertations. Fa na inona na inona zavatra handeha eo, tsy maintsy miafara amina accord politique io. Satria izay ilay tantara nisy teto amintsika hatramin'izay. Saingy zareo tsy hiteny aminareo mihitsy hoe aa voatery tsika, fa tsy maintsy après coup izy zay vao tsy maintsy hiteny, satria sao de pour ne pas perdre la face, dia le communication zany tsy maintsy atao hoe ohatran'ny hoe victime zay, nefa mba te hanao ihany fa terena zay, nefa fantany hatramin'ny voalohany fa tsy maintsy accord politique. Za zany teny aminareo Gen Z, lany andro amin'io nareo hoe hanao le organisation concertation nationale, tsisy andeha amin'ny lohany zany io. Tout se joue derrière le rideau. Hein? De ho avy amizay rehefa avy eo hoe remaniement na gouvernement. Mody zay mitondra ka efa elaela kosa ianao teo fa mila remaniement, fa mafy be amin'ny vavan'ny zareo ny hiteny hoe hitsangana amizay le gouvernement de coalition. Sarotra be ny hiteny an'izay satria ohatran'ny hoe traitre izy. Nefa tsy izay le ao ambony latabatra. Da io moa communication ho avy d'autre le izy rehefa nodinihana tombontsoa ambonin'ny firenena, dia rehefa nivavaka zahay ka nandinika dia tsapa fa ilaina ihany ny mandefitra, nefa fa fantany fa tsy maintsy zay le izy. Tsy hoe fantany fa efa zay mihitsy le fitsipika loatra voalohany. Bonus fanampiny. Miala tsiny aminao rahalahy ma monsieur Mahazaka Solofonantenaina satria nataonao en public ilay fanambaranao, dia ho vakiko ilay izy fa intéressant be ilay izy. Maninona aho manonona ny anarany? Satria misy zavatra tiako hoe façade daholo ho'a ny betsaka. Politologue russophone ny olona io, izany hoe tena reo zany le tena vrai russophone fa tsy ohatran'ny sasany modimody russe, modimody mitondra moto dia asiana drapeau dia pi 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 russe, mody mitondra ankizy mandeha manao influenceur mankany Russie, mody mitondra olona mpampandihy russe ery Mahamasina, mody asiana émission russe ao amin'ny RNM dia pour faire croire aux Russes hoe nous sommes russophones. Dia izao ny tenin'i Mahazaka Solofonantenaina, politologue russophone. Aleo hazava ny resaka. Vakiko araka ny asa ny sorany tao amin'ny mur-n'ny compte-ny manokana. Miala tsiny aminao rahalahy, vakiko io satria nahatanao public dia averiko eto satria mety tsy naheno nahita ny sasany. Hoy Mahazaka Solofonantenaina, Zareo tamin'ny tonga teo amin'ny fitondrana, izany hoe ny régime amin'izao izany, zareo teo amin'ny tonga teo amin'ny fitondrana fotsiny no nilavan'ny Rosiana sy nilazany fa miaraka amin'ny Rosiana. Zareo russophone no miteny eto fa tsy RJL, sao mantsy hoe nanao efa tsy fitiavana. Rehefa tonga teo amin'ny fananganana gouvernement tamin'izay dia nadio ny rano nitana hoy ny fitenenana. Fantatry ny Rosiana tsara hoe voafitaka izy, fantatry ny vahoaka nitolona koa hoe voafitaka izy ireo tamin'ny fanarahana teny an-kianja, raha tena pro-russe tokoa dia nanampy azy Afrique du Sud, Ethiopie, Emirates Arabes Unis. AES, Egypte, sy ny sisa, izany hoe ny Brics izany, na dia efa natao publicité be ireo miaraka amin'ny Brics tsika, mifanohitra amin'izany anefa hoy Mahazaka no nisy aza, satria ny filohan'i Afrique du Sud mihitsy no nampiaka-peo sy tsy nitsitsy fitenenana. Tsy fatao ny fanaovana tohatra fiakarana firenena hafa, hoy Mahazaka, mba hanamafisana fahefana aminy, dia gouvernement 100% pro-occidental io, fa mody aseho amintsika hoe russophone ry zareo. Je ferme les guillemets. Tsy. Tsy teniko zany fa teny mahazaka Solofo izy teo, Solofo na tenaina, politologue russophone. Fehiny, tsy hijanona ela. Zao zavatra hitantsika zao zany a, dia hoy aho hoe tout est façade. Hainareo zany façade zany? Ohatrany hoe misy tanàna anankiray zao, ohatra hoe mandeha eo amin'ny quartier ray anao, de ohatrany hoe sary zany, ohatrany hoe misy quartier, misy restaurant, ohatrany hoe misy olona, kanjo tsisy olona fa sary fotsiny a, dia hamitahana ny fijery. Misy quartier ohatrany aty aminay aty any Dinan zay, lasa daholo le population, de le hevitry le maire tao Dinan nanao hoe andao izy lokona ny arcade rehetra rehetra, de le effet an'le loko a, ohatra hoe misy olona ao anatin'le trano nefa ny rindrina fa misy sary. Zany atao hoe façade, tsy misy fa illusion mba hamitahana ny mpijery. Zay le zava-misy am'izao fotoana zao, fa ny tena vrai combat, ny vrai resaka any ambany latabatra, any ambadiky ny rideau. De isika le vahoaka malagasy mahonena, de ozy izy indramiko ny teniny sareraka, de mitehaka aby aisanana, de mbola indrana koa ny tenin'ny Patrick Bruel, satria mahatsiaro voafitaka. De ozy Patrick Bruel: "Qui a le droit? Iza ny manana zo anao zao anay? On m'avait dit: te pose pas trop de questions, tu sais, petit, c'est la vie qui t'apprend, qui te répond. À quoi ça sert de vouloir tout savoir? Regarde en l'air et vois ce que tu peux voir. On m'avait dit qu'il faut écouter son père. Ah, le mien a rien dit quand il s'est fait la paire. Maman m'a dit: t'es trop petit pour comprendre, et j'ai grandi avec une place à prendre. Qui a le droit, qui a le droit, qui a le droit de faire ça à un enfant qui croit vraiment ce que disent les grands?" Ajanoko eo. Iza fahefana avy aiza? Tsy azo atao ny mampanantena pokaty ny zaza, c'est un crime. Aleo tsy mampanantena toy zay mampanantena. Ary ny kipirano zany façade le izy. Ka zao mila tenenina ny zavatra, il faut se le dire. Nampanantenana zavatra isika, fa ny réalité eo ambany masontsika, ka na tianao na tsy tianao, any ambadika any ny fanoratana ny fitondrana ny Madagasikara dia entre les politiciens. Tsy tena kivy atsika hoe inona fotsiny zany nandehanana teny Analakely. C'est pour rejouer les cartes, c'est pour rejouer les cartes ny nandehanana tena Analakely, c'est tout simplement ça. Zany hoe soloana indray ny acteur sy ny milalao karatra eo ambony latabatra, de tsy maintsy akorotana aloha ny latabatra, de misolo indray ny joueur, fa ny poker foana, ny karatra foana, fa ny joueur no misolo, c'est tout simplement ça. Donc afaka miteny zay tianao lazaina daholo tsika, tsy maninona, fa io ohatran'ny zazakely milalao any an-tokotany, mandeha ny récréation, milalao daholo, de mamoaka baolina, de milalao kanety, de manao vitsiliny vehivavy, de manao basy ino moa zany, manao western ny lehilahy, fa rehefa mitsoka ny sifflet, ampirimina amizay ny baolina, ampirimina ny kanety, ampirimina ny élastique, ampirimina ny basy, miditra any am-pianarana amizay. Efa eo mpitsoka sifflet zao ny sifflet, concertation zany, fédéralisme zany, bla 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 zany, état unitaire zany, tsy any any ambadiky ny rideau. Nefa ny mba ahafahana tsy hahatonga anao hijery any ambadika, dia tsy maintsy misy zavatra présentena aminao eto aloha: ah, misy an'izao, misy an'izao, misy an'izao. De zay ka izay mahatonga ny teny hoe mahavariana ihany ty firenentsika ty a, tsy fantatra hoe ho aiza tsika ty, fa de io aloha ny zava-misy e. Mirary soa antsika rehetra, samy mahery a, de sokafy tsara ny maso. Aza mandeha amin'ny fihetseham-po iaho fa mandehana amin'ny saina. Mitain'Andriamanitra. Eny tompoko.